Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Araraoty, gratos! Araho maimaimpoana amin'ny Telma TV ny Coupe du Monde. Mankanesa fotsiny any amin'ny Telma Shop na midira ao amin'ny telma.tv/foot dia mahazo Telma TV adiny iray maimaimpoana be izao ianao. Aza tara a! Telma TV, safidiko tsotra malagasy. Miraviravy fa Malagasy, za raviravy ô, miraviravy fa Malagasy, za raviravy ô, eo, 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 ma, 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 miraviravy fa Malagasy, za raviravy ô, miraviravy fa Malagasy, za raviravy ô, mira. Eh, mba, mba moramora kely e, tapage nocturne mihitsy e. Tapage nocturne. Tena hoe raha tsy misaina tsy misaina ianao. Eny, za ndray nampianarinao lalàna, ha? Andraso ary. Andrasako eto ianao, andrasako eto, tongava anao ty. Miraviravy fa Malagasy, za raviravy ô, miraviravy fa Malagasy, zay raviravy ô, oa, oa, zay raviravy fa Malagasy, inona, inona anao, maka ty, kany, Eh, azafady. Mba, mba fantatrao sady ma- saika, sady saika andraka ianao, ha? Tapage nocturne. Mba fantatrao izay ora izao? Erika samy manova, samy manova hatrany eo dia samy manao izay tiany atao amin'ny andro atoandro be ohatr'izao. Aleo moa lazaina hoe tapage nocturne izao. Efa maizina be izao ve tsy tapage nocturne? Efa maizina anie izao e. Andraso aloha, andraso aloha, ahoana moa ny, ahoana moa ny anaovanao hoe efa alina be izao? Ahoana moa Efa alina izao, efa maizina, efa maizina. Zany tsisy famantaranandro a. Tsisy famantaranandro. Efa maizina. Ry. Ramose a! Afio Ramose. Afio izao Ramose. Amin'ny hevana sasany. Zany hoe zao rehetra sasany zao, rehetra zao. Tsy dia famantaranandro maty zany. Fa maizina izao, fa maizina Tena maizina mihitsy fahitana izao. Maizina izao. Fa zao efa maizina. Ah, azafady aloha, azafady aloha. Esory solomasonao, esory solomasonao, esory solomasonao. Hitanao zany? Hitanao zany? Eny efa misy Solomaso mainty projecteur be. indray, Ny anao koa na projecteur. na any an-trano, na any an-dakozia, na any am-pandriana, na any an-cabinet, manao solomaso manao douche angamba vao manala an'iny. Projecteur io mafy zava-be io e. Hoe masoandro io Ramose, masoandro io. Aiza masoandro, aiza masoandro? Aiza masoandro be koa tsy masoandro be io. Avelao hoe masoandro hoe, avelao masoandro, masoandro. Masoandro io. Masoandro zao zany. Ie, afaka mazao, ba- Miraviravy fa Malagasy. Ie, anao. Afaka manohy kely ianao anao a, mara-pamaizina ny andro. Firy maizina ny andro? Afaka firy zany? Efa maizina ny andro, efa maizina ny andro. Efa maizina ny andro zany. Miraviravy fa Malagasy. Efa maizina, rehefa maizina ny andro, mijanona ianao. Mijanona Eh, zay efa maizina, zay efa maizina. Mijanona ianao. Zany hoe maizina koa ve? Maizina ny andro, maizina ny andro. Azafady solomasonao, azafady solomasonao hoe. Maizina ny andro. Zany e, maizina be. Oh, maizina be tokoa ny andro. Andriamanitra ô, ny fitenako amin'i Rajustin, veloma. Eh, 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 le solomasoko. Le solomasoko. Efa avy manota Justin. Na tonga de firy quoi? Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy va ina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.